miaraba tsika rehetra indray toko lasy toko vavy amin'izao maraina izao kafaliana trany no iarahana amintsika rehetra eto dia miaraba tsika rehetra tratry ny taona 2024 ingane hitondra soa sy fanambinana ary fitahina ho atsika rehetra izany taona 2024 izany apetrakintsika eo ambany fiain'Andriamanitra ny fiainantsika rehetra ary izy ny mahalala sy mahafantatra ny mety sy ny tsara ho atsika amin'ity taona ity satria raha anaovana jeritodika kely ny taondasa dia ny rahantsika mahalala ny zava-nisy ny valana retina ny fahasahiranana nateraka zany teo amin'ny sehampiarina dia isan'ny anamaloka ny taona 2024 ingane ity 2024 ity mba ho taona afinaritra ho lavitra zany rehetrarehetra zany ka afaka hivelatra sy voatritsika rehetra eo amin'ny asa ataotsika andavanandro eo amin'ny sehampiarina ataotsika eo amin'ny seham-pamokarana ataotsika ary ahitany rariny sy ny hitsiny avokoa amin'izany rehetra izany ary ahazo ny vokatra antenainy rehefa vaovao toy izao ny taona dia misy hira falefako foana tsy miova mihitsy io isa-taona rehefa voalohan'ny fandarantsika ohatran'izao dia ity hira nitarika rosy ty foana no entiko ny fiampiarahaba aminareo ny antony dia izy ty no manamarika hoe vaovao ny taona zany hira zany dia milaza ny mety ho fenitra ho ataony isam-batan'olona rehefa vaovao ny taona hoe anao inona ianao rehefa vaovao ny taona fa sady mampieritreritry ny tonikira no atsikana ihany koa dia izay ny safidianako azy foana isa-taona vao manomboka ny taona dia be da be ny loha hevitra afaka kirakiraina atao anatin'ny fandarana ianareo raha teo efa tsy ndrindona ny andry ny fandarana ho an'izay miainy ny fandarana tsy tapaka dia nafantatra somatsara fa anio fahenina ny volana no miverina ny fandarana ho an'ireo zay tsy mpiainy isan'andro no ny antony maro samihafa na zatra manaraka tsindraindray dia tsy misasatry nareo miantso ataribiako ary de tena ho an'izay mahafantatra ny numéro de zay daholo fantany fa nga tsy misy le fandarana ny eno le fandarana voatrany tsy mandeha le fandarana le izy moa zany tonga am'le fiteneniny nombondray tsy ndray fo ary misy foana no ohatr'izay dia mamaly any aho zany hoe hita mihitsy hainao fa tsy de tena miaino an'le fandarana isan'andro fa raha ny aino an'le fandarana isan'andro de nafantatra hoe inona zavatra tenenina tamin'ny fandarana farany izay ny rahantsika teto fa ny fandarana dia miato kely amin'ity alarobia vo miverina zany fandarana zany ary miveriny fandarana io dia miverina 2 andro ka ao aorianan'ilay 2 andro dia tonga ao anatin'ny miara-manonja isika zany hoe tsy misy tsony lay fandarana azay da serasera mandeha manokana aloha fa iarahana am'ireo namana rehetra ao anatin'ny miara-manonja ny fandarana izay anomboka amin'ny zoma ary toy isan'andro izy io ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma manomboka amin'ny herinandro ambony zany ary dia anasanantsika tanteraka ny fanarahana an'izany fandarana zany meko eo ny tsara fantatra mikasika an'izany fandarana zany rehefa avy eo sy ny mety loha hevitra ho resahantsika raha pitso vo tena
hanao ny famakafakana ohatra famakafakana rehetra satria de zao de mbola misy tsy nivonina ny aino ndray androany dia hoe zahay tsy nagneno satria tsy nafantatra ohatra ny nanao fandana de tsy hainonay le maly de avereno zay zavatra zay le somary manahirana any amitsika de noho zany ataoko maivamaivana aloha zany le famakafakana androany fa fampahafantarana atsika fotsiny hoe miverina le fandarana ary fampahafantarana atsika hoe miverina le fandarana fa roa andro ihany izy ny azetserasera fa manomboka ny zoma izy dia miaraka ao anatin'ny miara-manonja satria amin'ny sivy no mandeha ny miara-manonja hatramin'ny 1 noho zany dia raha pitso zany vao mitondra reo tena loha hevitra hoe tena mety mahaliana be anao mihitsy ny anaraka azy ohatra fanaovantsika azy zany hoe ny kabarin'ny filoha-pirenena ao anatin'izany fa amin'ity marain'ity dia iresaka mikasika n'ilay resaka volamena amin'ny ampahany fa raha pitsoko tsika dia mitondra an'izay aorina ny karazana fanadidina samihafa zay ataontsika hoe makaiza sy makaiza ny mianatsimo sy mianavaratra am'izany resaka volamena zany sy ny mety hoendrikendriky ny fandarantsika ao anatin'izay miara-manonjay koa dia ifampiarabakira antsika amin'ny alalan'ny ty ranotarika rosy tia ty taony ty satria avy ety Ambatondrazaka no miainga ny fandarantsika dia aleo raha ty Ambatondrazaka aloha zany no isantarako ny loha-hevitra zay hoentiko ho anareo eto amin'izao maraina izao inona ny zavamisy aty atoerana ny zavamisy aty atoerana dia ny rahantsika malala fa ny faran'ny taona 24 ny volana desambra zany dia nisy carrière vaky tany Ampasika commune Andilana Varatra district na Parafaravola rehefa nisy ny fahavakiny io carrière io dia mirohitra ny olona andeha hitady sy trandraka ao anatin'izany carrière zany rehefa nandeha ny fitrandrahana dia niezaka ny teo anivon'ny atao hoe tompona ndraiky mpanjakana mifandraika amin'izany resaka fitrandrahana izany nitondra karazana fametrahana lamina mba ahafahana manaraka ny lalàna mife ny fitrandrahana ny zavamisy atao anatin'izany carrière tany Ampasika zany ny zavamisy nefa dia tsy dia nazava loatra ary tsy dia nangarahara izany karazana fametrahana ny lamina tany amin'ny carrière ny Ampasika amin'ny commune Andilana izany hany ka nanjavozavo le izy ary ny afara tamin'ny fanaovana fivorina teo anivon'ny OMC tany amin'ny district na Parafaravola io fandaminana ny arahana tamin'ny OMC tany amin'ny district na Parafaravola io dia ny antsona ireo mpandrara reo tompon'andraikitra samihafa ary ny olom-bofidy zany hoe ny sombamboaka ny district na Parafaravola mba hametraka fandaminana sy lamina ao anatin'izany fitrandrahana natao tany Parafaravola zany ary tafiditra tao anatin'izay koa ny bentanana ny nahagaga nefa zany tao anatin'le izy dia nisy mikimaky tao ary nisy koa ny fomba fijery zay azo lazainy mampalahelo ao anatin'ilay toedrara satria rehefa napetraka ilay convention zay ny fanarahana tamin'izay fotoan'izay zany hoe mba hahafahana mandamina n'ilay fitrandrahana dia samy nanao siny ireo tonga ny vory rehefa zany nefa dia rehefa napakevitra ny bentanana ny commune Andilana niaraka tamina olona vitsivitsy nandrovotra n'ilay convention izay nisoniavin'ny mpivory rehetra tonga tamin'ny voalohany zany ary nanova an'izany zany hoe zany nisy olo-mbavambahoaka ny Madagasikara vao fito amin'ny district na Parafaravola zay nanao sonia le convention ray voalohany dia lasa tsy mipetraka atao amin'le convention anankiray faharoatsony lay sonia satria zay mihitsy no ketrika nataon'ilay tompon'andraikitra le olom-bofidy tany atoerana zany le bentanana hoe esory rovito iny convention anankiray misy ny soniany député Rabekijany fa nanao convention anankiray hafa zany de zay soniavana de zay nalefa nandaminana n'le raha teo anivon'ny sampatra raha-mpanjakana isanambaratongany
dia rehefa zay zavatra natao dia nanomboka teo zany nisy zavatra tsy nanaraka n'lay zotra sy lamina nentina tao anatin'la fivoriana ny raharaha la zany naty zany dia niezaka zany rehetra hoe andao ary alamina arak'izay convention teo am-pelatanana zay ty raharaha ty dia nisy ny famorina nyreo mpitrandraka reo vahoaka nytrandraka zany tany anivon'ny carrière hoe zao ny zavatra ataotsika anangana groupement tsika dia io groupement io no etsika maka ny alalana ahafahana mitrandraka nyty arenakibony tany zay beril ao anatin'ny faritra apasika commune andirana ty tao anatin'zay ndray nefa dia mbola nisy ihany koa karazana mikimaky satria nisy mpandrara nanilika mpandrara zany hoe na de fanatsona dollar zany le mpandrara dia nisy mpandrara nametraka masotsivana ndray hoe manana patante ve nareo manana an'zao ve nareo nanilika andreo mpandrara hafa zany mba tsy ho tafiditra ao anatin'ny fandrarahana tao anatin'zay nefa ny fivoriana nataony OMC tam'izay fotoan'zay dia élargi zany hoe niantsona ny sehatra hafa zany de nisehatra reo fandrarahana ka reo mpandrara taty toerana zany natsona hoe avianareo iadevitra tsika hoe ahoana ny anaovana fitrandrahana mba isin'ny fenitra amin'ny fanarahana ny lalàna sy ny pitsopitsy ny tokony atao mikasika n'ity fandrarahana ty fa tsy ho gabraraka fa rehefa vita la fivoriana teo am-pelatana n'lay mpandrara vitsivitsy ny resaka dia nanilika andreo mpandrara hafa izy zay nisy zany mpandrara ndray voatery ny ala tsy nanao an'lay tsy nanaraka n'lay convention noho nylay faniliana zay nataony reto mpandrara reto rehefa zany de mbola nandeha ihany ny raharaha dia nisy ny fampiasana ny mpitandro filaminana anaramaso sy iaro ny fandripalemana tany atoerana izay raha ny zandarana teo aloha de nivadika teo anivony emo le izy zany zany hoe lasa nitambarana taty aorina nanomboka teo dia nisy zany karazana fitantanana sadasada ka na ny sampitandro filaminana lasa tsy nitovevitra tao anatin'lay fandehandraraha tany amin'ny carrière nampasika de nitoy ny tantara ary vokatr'izay zany de nisy ny fametrahana hoe ny vato izay azonareo dia misy ny tonga de alovola ary misy ny mbola tsy alovola ary angonina ny vato rehetra de apetraka amina toerana anakiray nisy tam'ireo vato reo tsy voalovola nisy ny vidina fa vidina tamin'ny vidiny farak'izay ambany niteraka fimenomenonana zay zavatra zay ary niteraka disadisa de ny rahantsika nafantatra zany hoe rehefa misy lay karazana savorivory tany an-toerana dia nisy an'lay olona zay nysamborany mpitandro filaminana napetraka tamin'ny toerana anakiray ary nasaina nanao firaisana ranofo mamofady ny lehilahy miaraka amin'ny lehilahy zavatra tsy fahita ao anatina fitrandrahana eto Madagasikara zavatra zava de nitranga taty amin'ny district na Parafaravola nanomboka niakatra ny tension rehefa nisy zay zavatra zay dia izay no niteraka n'lay fitifirana ka nafaty an'lay tovolahy ray avy any Tsimotsinanana zay isan'ny mpitrandraka satria nanomboka nanjavozavo zany ny mikasika ny hoe manahoana ny mikasika an'ireo vato zay efa voazo ahoana ny mikasika ny fisamborana nyreto olona fito amby folo reto ino ny ty resaka firaisana ranofo mamofady ty dia nanjary niteraka n'iny fitifirana iny rehefa nisy lay fitifirana maty lay tovolahy avy any Tsimotsinanana dia nirifatra ny beny tanàna ny andilana nirifatra tompona raikitra anakiray zay tompon'lay tracteur ihany koa zay nitezitra ny olona de vokatray voatery nisy fandoroana n'zay tracteur zay ary nirifatra lay ramatoa andrara izay nabe resaka taty satria hoe akaiky ny ministra Tinoka Roberto de lasa nitsoky io madame io nitsoka taty Ambatondrazaka am'izao moa zany tsy atytsony rehefa zany dia ny savorivory ny tao atoerana zany nanomboka tsy nisy filaminana zany tany amin'ny carrière lasa nivadika tany amina resaka gabraraka zany ny fandehandraraha samihafa ary rehefa lasa ny razana satria ny razana sy maintsy nalefa nakany Tsimotsinanana no lay mpandrara lay mpitrandraka avy any amin'ny faritra Tsimotsinanana dia niezaka ny tompona andraikitra taty atoerana hoe mba hisoroana ny zavatra rehetra tsy hisy korotana dia andao aloha zany hoe ho akatona vonjomaika ny fitrandrahana de alamina le izy kanjo tao anatin'lay fotoana nanaovana ny fivoriana ny fanakatonana vonjomaika an'lay carrière araky ny eritreritry ny OMC taty atoerana
dia nisy baikonidina avy any atapony ny teny hoe akatony mihitsy lay carrière rehefa zany dia rehefa napakevitra ny manam-pahefana taty toeranareo olom-boatendry zany hoe andefa anzay hoany am'lay carrière hanotitra n'lay carrière dia akatona le carrière le fitenena ty zany tsisy hoe akatona vonjomaika fa tena hoe akatona mihitsy mandrak'izay dori menimenina ary le vahoaka dia niantso ny solombavambahoaka rehetra taty amin'ny faritra alaotra tsy ndriko tsara ny solombavambahoaka rehetra taty amin'ny faritra alaotra hoe mba mitsanganonareo fa izahay vahoaka dia voavy reraky ny confinement nandritra ny fiboany mba mahita zany zahay hoe ity mba misy espoir anankiray mety hanatsara ny farimpiainana ty amin'ny faritra loatra ny fisiny ty fitrandrana atao anatin'ity carrière vaky aty andilana ity ka mitsanganonareo fa raha io ny akatony fitondram-panjakana dia very ndray zany zahay ao anatin'le izy no ninona noho ny tombotsoana olombitsy izahay niteraka an'le savorovoro dia lasa mikatona le fitrandrana tokony itoy mba hahafahana mahita ny sitrany ay rehefa zany dia nivory ny solombavambahoaka taty amin'ny faritra loatra zany mangorotsy ao anatiny fa ny aloatra fotsiny de rehefa nivory zahay dia nandrefa napakevitra zany tsy nijerevana antoko io na firehana fa hoe amin'ny masolombavambahoaka Madagasikara voafidy taty amin'ny faritra loatra dia ametrahany mpifidy adiditsika hijery vahaolana makasika an'io fa tsy mety am'le vahoaka ny fanakatonana n'lay carrière rehefa zany a de napakevitra hoe andao arytsika ifampiresaka am'reto OMC reto de nangataka fionana tamin'ny OMC ny solombavambahoaka zany a tato amin'ny faritra loatra hoe zahay solombavambahoaka rehetra tato amin'ny faritra loatra de angataka fionana aminareo OMC de niantso ny préfet mo saingindrisy fa ny préfet de région tamin'ny fotoan'io a nilaza fa tsy salama dia namonjy anatsirabe satria anozy ny dokotera mahazatra anazy zany a de nandenaka ny atsirabe izy tsy misy olana zany satria resaka tsy fahasalamana io ary tsy fantatsika hoe inona le tsy salama aminy ka mahatonga n'lay fitsaboana ho any atsirabe fa mety misy antony manokana atao de tsy nametrahanay solombavambahoaka olana zany zay fa hoe nangataka tamin'izay iza ary ny olona afaka mandray anay akoatra anao a raha ohatra ka hiresaka n'ity problème ao amin'ny carrière nandilana ao amin'ny commune nandilana any apasika aty zahay dia nitokodina moa zany nga préfet tsy nanana vahaolana mazava de nanapa-kevitra zany zahay hoe andao arytsika hiresaka amin'ireo tompon'andraikitra eo ambany fihina ndray zany ao anatiny am'zay isan'zany ny eo anivon'ny fitandrona ny fandriam-pahalemana de niantso ny commandant groupement gendarmerie ny solombavambahoaka hoe zahay zany dia iona aminareo nareo mpitandro filaminana makasika an'io zavatra io de namaly koa mpitandro filaminana tsy eo niveau anay zany zavatra zany fa tsy maintsy ny OMC ka ny mpitarika ny OMC zany dia ny préfet ihany de niteny moa zay tam'zay fotoana zay ny préfet nge tsy atao toerany de aleo ary zay ozy reo rantsarareo zany ifampidinika de ame valiny anareo tsy tena zahoana e valina afapo zay zavatra zay a niverina ny antso ny préfet ndray zay hoe monsieur le préfet inona ny vahaolana fa ny aty rehetrarehetra tsy matapaka iza ny tokony afaka misolo toerana anao ary hitarika an'le fivirina miaraka amin'ny solombavambahoaka aty faritra loatra makasika ny tera raha ty satria aloalika le ranombary rehefa raha moa zany préfet aleo aloha za ary aka instruction avy any amin'ny lehibeako a manodidina an'izay ka mame valiny anareo tonga ny tolakandro verina ny vorindray le solombavambahoaka mbola tsy nahazo valiny mahafapo avy any amin'ny préfet zay fa mbola miodikodina any préfet ka za tena tsy hitako zay vahaolana rehefa rany zany andrefa napakevitra andao ary tsika hiantso ny ministry ny aty tany satria ministry ny aty tany ny feny préfet ary anazava aminy an'izay zavatra mitrangy zay tsika hoe misy zavatra ohatr' zao a dia mila karazana fiaraha-midinika zahay ao anatin'ny OMC élargi satria io fanapa-kevitra nyraisin'ny OMC hanidy ny carrière io dia tsy ny atsona ny olom-boafidy fa ary zareo olom-boatendry ihany no nandray an'izay fanapa-kevitra zay de namaly moa ny ministry ny atany tam'izay fotoana zay hoe marina zany raha izany ary a mety zany hevitrareo zany a aleo fa hiantso ny préfet a de alamina la izy a asiana fivirina eo aminareo solombavambahoaka voafidy tao amin'ny faritra loatra sy ny OMC de atao OMC élargi zany le izy a dia rapitso nareo mivory miantso nomaly io zany satria afako maly le fiviriny solombavambahoaka de miantso nomaly zany io resaka io hoe
aleo anaovana an'zay fivina satria latsinainy zany zay no nivory le solombahamboaka latsinainy maraina sy latsinainy tolakandro dia niverina ny antso ny préfet ny ministre ny atany rehefa niantso ny préfet ny ministre ny atany dia nalamina zany le izy tam'izay fotoan'zay de nametraka moa zay tam'izay fotoan'zay hoe izahay solombahambahoaka dia tsy antso an'ireo service technique fa anjarany préfet zany sy ireo membre ao anatiny OMC izy ihany no miasa azy na sokafana ivelan'zay le satria misy ireo tale paritra zay voakasiky ty raha ty dia anjara préfet daholo miasa zany fa zahay dia isany hanotrika le fivorina iary idinika marina zany ozy ny misy ny antany fa anjara préfet miantso an'olona rehetra zay tokony ivory eo dia izy no mitery aminareo aiza le toerany ivorina miantso anareo izy de niantso ny préfet rehefa mifampiantso tany sy ny ministre ny ato tany dia nametraka hoe amy folo maly zany maly talata tamy folo ao amy birao any préfet no hanaovana ny fivorina dia niantso ndray moa ny ministre ny tany zany niantso an'reo tany nametraka hoe aleo ny lehibe ny district satria tamy voaloha zany hoe tsy eo le préfet de izy nitarika azy de nametraka ministre ny tany tam'zay fotoan'zay hoe aleo solombahamboaka le voafidy ao am'ilay district no mitarika an'le fivorina satria tsy eo le préfet kanjo moa rehefa aveo niantso ay misy lehibe ny district atao amin'ny district ny barafaravola zany de io no nantsona hoe enao ary no omena n'le fahefana hitarika an'le fivorina no amse omaly zany mifampiantso tam'y préfet sy ny ministre tany zareo ok ary tsy le metraka olana solombahamboaka tam'y folo araikitra ny fivorina tonga teo ny sapandraraha voakasika rehetra ny fitsarana ny fahasalamana ny renakibony tany tontolo iainana ny rano ihany no adiny tam'izay fotoan'zay hoe ny misteran'ny rano no tsy misy taliparitra no tsy voantsony zareo zany de tsy nanatrika an'le fivorina ny teo anivon'ireo golombofidy zany hoe solombahamboaka rehetra lany tato anatin'ny district ny tato anatin'ny faritra aloatra dia teo avokoa de nandeha ny adihevitra nandeha ny adihevitra de zavatra nivohitra tao anatin'ny adihevitra zany de ny famoahana an'izay zavatra zay hoe zao nge zavatra tena nisy tao anatin'le fandaminana rehetra izay nataotsika teo aloha na tonga nyty zavatra tia ny kapoty ary natonga anazy niteraka nyresa vorovory eny de tsy voaja le zavatra ny arahana ny dinika sy ny arahana ny vory voalohany ka mahagaga fa rehefa tsy voaja le izy dia tonga de nisy fandraisana fanapa-kevitra tsy ny arahana tamin'ny olom-boafidy ary le fanapa-kevitra dia to miendrika fanomezana tombondahany an'ilay olona mpandraraha anankiray zay tonga tatia toerana akaiky ny fitondrana ary rehefa tsy eo izy zany dia tsy nijerena hoe inona ny tombotsoan'le vahoaka be da be manodidina ny tiraraha ty isany napetraka solombahamboaka ny hoe io zavatra io de tadidio fa vola zany zavatra zany tonga de fantatra hoe misy vola ao ary efa nanomboka le fitrandrahana tsy marina ny fieritreretana fa hoe reo olona reo dia tsy vonika hitrandraka an'io ary tsy marina koa filazana fa hoe reo olona reo de tsy azo alamina raha ohatra ka zay no ahafahany manao an'le fitrandrahana dia manaiky alamina le olona fa tsy ny olona mihitsy problema fa ny mpandamina no ny andany niteraka n'le savorovoro ka etotsika androany de aleo apetraka mihitsy ho jerentsika tsy misy tombo sy ala le izy tsy misy fiangarana le izy ary ny tombotsombahoaka no angatahana am'le izy hoe aleo ho zavatra hotrandrahany vahoaka no eritreretintsika fa ny fandaminana no apetrao hoe inona no fepetra takina ahafahana manao an'izay fitrandrahana zay hanaraka ny lalàna manan-kery zay misy araka zay voafaritry ny eo anivony sapandraraha teknika zay miandraikitra an'zany raha ohatra ka ilaina ny lafa ny fandripalemana de arahana ny fepetra raha ilaina ny fitandroana ny fahasalamana de arahana ny fepetra ny eo amy resaka tontolo iainana ho arahana ny fepetra fa omeo ny aya rehetra inona ny ayatsika samy nametraka ny ayany na ny teo anivo fitsarana noho ny fisian'olona marobe zay tonga avy any faritra hafa tonga tia toerana tsy maintsy ametrahana ny fanaraha-maso sy ny resaka contrôle zany ahafahana mahafantatra hoe izy avokoa re olona misavoivoy reo sao sanatry ka tsy voafery olona reo rapitso rafakapitso de napetraka teo ny adihevitra mikasika an'izay ny taty amin'ny olom-boafidy ny solombahamboaka zany de nametraka hoe izahay dia tsy manaiky ny fanakatonana ny carrière fa ny fandaminana kosa no ekena hoe inona ary ny fandaminana avy aminareo teknisianna zay mahafantatra ny lalàna
mahafantatra ny fepetra zay takina ao anatiny zany fitrandrahana zany sy ny zava-misy rehetrarehetra amin'ny iainantsika ny lafiny ara-pahasalamana ara-pandripalemana am'izao fotoan'izao ary ny eo amin'ny sehampiarina ihany koa dia apetrao zay dia jerentsika ny fomba ampiarana azy tao anatin'ny adiny roa mahery no nanaovana ny ady hevitra tao anatin'izany nefa rany de tonga tamin'ny marimaritra iraisana eny ary fa teboka fito eo no apetrakitsika ao anatin'izany de voalohany am'izany no hoe tsy fanakatonana n'le carrière aloha ny faharoa dia eo am'lay fototry ny disadisa inona ny fototry ny disadisa de nisy mpandrara nomena tombondahany teo ka noho izany de apetraka manomboka eto fa tsy omena olo tokana intsony ny fitrandrahana fa napetraka hoan'ny daolobe teratany malagasy zay tokony isitraka an'izany ao anatin'ny toerana eo ka nomena an'izay saingy ny fandaminana de tsy maintsy arahana misy ny fepetra sy ny fitoizany fepetra eo amin'ny resaka fandripalemana ho apetraka ny fepetra eo amin'ny lafiny ara-pahasalamana hipetraka ny fepetra ao anatiny zany hoe fitrandrahana rena kibony tany zany ka isiny ny fampidiram-bola mpanjakana na any vondroboka tsinjara-pahefany io na ty fitondram-panjakana foibe misy zany ny ristorina de isy ny redevance ao anatin'zay rehetrarehetra zay nipetraka ny fanazavana ara-teknika ny lalàna na ny fanapahana zay fanandrify am'izany dia navoaka teo avokoa niditra ao anatin'ny matompona ndraikitra ty amin'ny faritra azy ny faritra satria secrétaire général ny faritra disanandray anjara tao anatin'le fivrina ma OMC élargi azy dia nametraka fa andray atanana ny fanoizana ny fametrahana fandripalemana sy ny contrôle rehetrarehetra ny identité indrindrandrindra zany hoe tokony olona mahana kara-panondro fantatra avezany fiaviany no misavoivoy sy mivezivezy ao toerana ary ny fanaramasy dia ny mpitandro filaminana no iantsoroka azy sy ny fitandrona fandripalemana ary ny faritra ny antoka ao anatin'ny fotoana voafaritra an'izay fametrahana ny resaka fandripalemana zay avy amin'ny alala ny fametrahana ireo fandanina zay ilaina hoan'ireo mpitandro filaminana solika sakafo na solon-tsakafo dia napetraka teo amin'ny olom-boafidy zany hoe ny solombamoaka kosa ny fanetanana n'ireo vahoaka zany hoe entanina reo vahoaka hanaraka atsakany sy andavany ny fepetra rehetra zay ho apetraka takiny ny lalàna amin'ny fitrandrahana mba tsy ho gaboraraka le fitrandrahana natoerana amin'ny fanarana ko fepetra ara-pahasalamana satria tsy maintsy misy toerana fivoahana mba tsy hapotika an'le tontolo iainana ny fanajana ny fitsipika eo amin'ny fanajana tontolo iainana dia tsy maintsy manaraka an'izany ihany koa reo vahoaka reo ary anjara ny olom-boafidy no hanao an'izay fanetanana zay handresy lahatra n'le vahoaka zany hoe ny carrière de tsy ikatony saingy ianareo kosa dia tsy maintsy manaraka anyreto fepetra reto napetraka fa tsy hoan'olo tokana intsony ny fitrandrahana fa hoan'ny vahoaka tsy vakivolo vahoaka rehetra zany zay fitrandrahana tsy misy olona omena tombondahany intsony ohatra ny teo aloha zany ao anatin'le fitrandrahana dia mitoetra zany izay fepetra zay tao anatin'le izy dia amin'ny ty marainy ity zany ny solomavambahoaka dia idina any toerana hanao an'izay fanetana zay zany hoe ny solomavambahoaka no mialoha lalana an'ireo sampandrara teknika rehetra zany zay hametraka an'izay fepetra zay fa ny solomavambahoaka aloha ny idina any toerana mandra-pisiny ny fametrahana an'le fepetra zany dia mbola fepetra vonjy-maika no miatra zany hoe ny fanaraha-maso sy ny fametrahana fandripalemana de toizany mpitandro filaminana tarihan'ny avy eo anivo ny zandary ny miaramila ary ny polisy ka ny solomamboaka zany dia hanao an'izay fanetanana zay ifotany mihitsy hiteny am'le vahoaka mila manaja nyreto fepetra reto nareo ny tsy fanarahanareo zay fepetra zay de mahatonga mitompona ndraikitra eo mpitandro filaminana handray fepetra aminareo rehefa tsy arahanareo lay fepetra takiny lalàna ao anaty zany atao hoe fitrandrahana mba ho ara-dalàna zany ary tsy maintsy manaja ny fitsipikitsika isan'ny tafiditra ao anaty zany ohatra ny resaka toeram-pivoahana zay tena takiny ny eo anivon'ny sampandrarano fahasalamana hoe tsy maintsy misariny io zay zany de ho takina am'le vahoaka hoe ianareo de tsy maintsy manamboatra toeram-pivoahana amin'ny toerana ohatra zao ary tsy maintsy misarony zany mba hisoroana ny resaka fianaky ny valana retina so sanatry ka ny fisiny ny fitrandrahana no iteraka valana retina hafa indray aty amin'ny faritra aloatra zany zany hoe
tao anatin'la fivirena zany de nahitana maromaro tiraisana ary nahitana fanapa-kevitra afana mametraka fepetra zany rehetra zany nefa dia tsy tonga de handeha indray mipoka avokoa fa ialoavan'zay fanetanana ataony sombamboaka zay mialohany ametrahana tanteraka an'ireo fepetra rehetrarehetra reo ka ny fanajana an'ireo fepetra reo no antoka hitoizan'ny fitrandrahana ao amin'io karerana pasika io eto a zany amma sombambahoaka ana dia manampy sahady an'lay fidinana ifotony amin'ny fanetanana an'ireo vahoaka rehetra ao am'zany karerana pasika ao amin'ny commune andilana districtna parafaravolo zany mba hanaraka tsakany sy andavany ny fepetra zay ho apetraky ny OMC élargie zay mbola izy fivorina indray mandeha zany hanoizana an'izay ary ny fakana sy fametrahana an'ireo fepetra reo noho izany dia mahatoky ny fahendrena reo vahoaka fa ny fanarahana an'izay pitsopitsony rehetra izay fitsipika zay no antoka entitsika ahafahana manoya an'izay fitrandrahana izay ka mba ho tombotsoany be sy ny maro no hivoaka ao anatin'ny fitrandrahana eo zany rehetrarehetra zany dia ataotsika ao anatin'ny mangarahara tanteraka tsy misy zavatra tokony hafenina ao anatin'zany ary zay solombavambahoaka dia niezaka nametraka ny loko politika tao anatin'ny tiraraha ty fa dia miteny ary nitsangana amin'ny maolom-boafidy ny fidinareo vahoaka tato amin'ny faritra loatra ary zay no niteraka n'le firaisankina hoe ndao tsika ary hijery ny vahaolana koa zay dia matoky anareo vahoaka rehetra avy amin'ny lafo valonosy satria efa ny foko valo ambe folo ny tonga ao amin'ny toerana io zao tsika am'teny zao de matoky ny fahendrenareo vahoaka eto kosa nefa dia mametraka ary manindry tsara mihitsy fa raha sanatria misy ny belo na tsy manaraka ny fandaminana de manasa tanana fa dia mametraka ny raharaha eo ampelatana ny mpitandro filaminana sy ny fitsarana zay manana ny fahaiza manao am'zany zay satria tantandalana ty ny rariny sy ny hitsiny no ampiarahantsika zany hoe ny aradrariny dia ny ahafahanareo vahoaka rehetra misitraka an'zany arenakibony tany ny madagasikara zany ny hitsiny kosa nefa de ny fanarahanareo ny fitsipika sy ny lalàna manan-kery satria dia tokony isy tombontsoa ho an'ny faritra aloha zany arena mivoaka avy ato amin'ny faritra zany manomboka any amin'ny fokotany ny commune ny district ary ny région ny faritany zay vao ny firenena malagasy zany rehetra zany tsy azotsika tsinontsony avona tsy azotsika dingana satria are-pirenena io amin'ny mahare-pirenena azy a dia tsy arenan'olo tokana tsy azo atao gabraraka koa nefa fa tsy maintsy manaraka tsika ny fepetra zahay de matoky an'ireo teknisianina amin'ny fametrahana an'zany ambaratonga sy rafitra rehetra sy ny atanatohatra hanao an'zany fampanajana an'zany rafitra zany zay zavatra takiny lalàna treto tsy misy fitrandrahana mandeha gabraraka zany eto madagasikara fa tsy maintsy misy ny fandoavana an'ireo volam-panjakana samihafa miainga avy any amin'ny fokotany commune district région faritany ary ny firenena ray manontolo ka dia mihintsika fa olokendry ianareo vahoaka rehetra mitrandraka ao anatin'zany karriera ao apasika zany faharoa manarakaraka an'izay dia mino koa tsika fa olo fahadiovany nareo ary ny loto dia fahavalo voalohany fahasalamana noho zany tsy maintsy manaja ny fahadiovany tsika misy fepetra zay ho apetraky ny ao anivon'ny sabatra rahany fahasalamana aty amin'ny faritra loatra mangory zany tariany DRS zay tsy maintsy mbola hoentina any aminareo any hoe zao avy ny fenitra takiny tsika mbola tsy afabela amin'ny atao hoe valanaretina corona noho zany tsy maintsy misy fepetra ajaitsika am'zany tsika koa nefa tsy te aheno valanaretina hafa akoatra ny corona ka avy ao amin'io carrière io ny fototra ny voany satria dia antony mampihidy an'io carrière io raha misy zany raha sanatria avy mivavaka misy zany de tsy ho tombontsoanareo zay raha ohatra ka zay no mivoaka noho zany ny fanarahana fepetra no fa atsika misoroka an'zany fepetra ara-pahasalamana zay opetraky ny taleparitra miaraka amin'ny ekipany ao anatin'zany carrière zany hoe zao avy ny fepetra ara-pahasalamana takina amitsika zay vonikitrandraka ato am'ty toerany ty fa dia mino koa zany zahay fa hanaraka an'izay tsakasy andavany nareo anampy azy reo a ny avy eo anivony
departementany rano satria reo no manana ny fahaiza manao am resaka fidiovana samihafa dia hanao ny fanentanana any aminareo zareo ametraka fipetrany aminareo zareo to hoe eto misy fanasatanana zavony sy ny sisa dia mila manaraka an'izay koa zany nareo rehetra zay mitrandraka ao anatin'ity carrière ty ny manaraka an'izay dia leo anivo ny tontolo iainana mbola hidiny fotony zareo avy eo anivo ny sapanaraha ny tontolo iainana ny taleparitra ny sapanaraha ny faritra medidiny tontolo iainana dia andefa olona any atoerana hijery hoe ohatry ny ahoana ny fanajantsika zany tontolo iainana zany ao anatin'ny fitrandrahana eo aza donona fa lay fitrandrahana ao ampasika dia akaiky ny arabe zany hoe tsy lavitra ny tanàna zany dia betsaka ny olona zany tsy maintsy hoe isavoivoy any atoerana dia tsy maintsy misy zany fepetra zay arahana mba ahafahatsika miaro an'izany fahasimbany tontolo iainana zany reo teknisiana no mahalala mipitsopitso ny mikasika an'izany misy any nefa navoaka ny maly tao anatin'ny fivorina saingy mbola hoe mila manao fidinana fotony izy reo vao tena metraka tsara hoe reto avy ny zavatra aiainay voakasika ao anatin'le izy ka tsy maintsy tandrona tony dia hipetraka zay fepetra zay dia mila manaraka an'izay tsika sanatria mivava tsy hainareo mpitrandraka no belo sarotra atoro amin'ny zavatra zay maso atsika mianakavy ny farany nefa tsy kely indrindra ao anatin'izany dia ny resaka fandripalemana ny raha malala fa fototry ny tsy fandripalemana ny fahantrana ka minotsika fa ny fisiny ty fitrandrahana tya dia hitondra tanjaka ara-piarina ho an'le vahoaka zay sahirana ka hampiena ny firongatry ny asa ratsy fa tsy sanatry vava hampirongatra ny fisiny ny asa ratsy misy foana ny ratsiratsy saina sy ratsiratsy toetra ary ratsiratsy fomba manao akery ny fananany hafa eto dia mampitandrina an'ireo ratsiratsy toetra sy ratsiratsy fomba fa dia manohana tanteraka ny mpitandro filaminana izahay amin'ny fametrahana an'izany fandripalemana zany ao anatin'io carrière io ary isika zay mitrandraka dia tsy olo tsy fantatra fa gasy piray-tanindrazana noho izany tokony ho antsikinana ny taratasy famantarana hoe izy ianao satria izy contrôle zay apetraka fa tsy ny olo tsy fantatra kosa aloha dia handeha hiditra any amin'ny carrière tsy fantatra hanao inona na hanao iny ny olona mety hitrandraka fa ianao mety hanao barofo ianao mety hanao dramotsy ianao mety hangalatsy hangalaky andrava ny hitany namana zany tsy maintsy apetraka zay fanaramaso zay ny karapanondro ny passeport ny olona avy any amin'ny district hafa ny tonga ao anatin'le district fantatra reo zany tsy natoran'izany nareo fa nafantatra an'izany raha ny tsy ampytaona dia tokony misy ny olo dehibe zay arahany ahafahana mahafantatra hoe izy na zanaty zany tsy maintsy isy fandaminana apetraka eo anivo fokotany commune amin'ny fahafantarana izy avy reo olona misavoivoy ao reo ary ny fanajana ny tanànany hafa satria maheno taritra zahay zany tao anatin'le izy hoe misy olona dia matoritory eny am'izay toerana tiany atorina eny fotsiny na tanànan'olona ary dia eo anao tonga dia midaboka tsy misy fiarahana akory amin'ny tompon'le tanàna hoe za dia atory eto mila fanajana zany rehetrarehetra zany mila farahamonina mirindritsika tsy ny fahafahanao mitrandraka ao akory dia handeha hanitsakitsahanao ny fahafahan'ny hafa piray-tanindrazana aminao tapitra eo amin'ny fahalalahany hafa amin'ny fahalalanao zany dia mila mifanaja ao anatin'le izy raha sanatrika hoe misy ilanao toerana eo am'le tanànan'le olona dia mba mihery ianao hoe zaranga mba anao zavatra eto na atory kely eto afa ohatra ndreraka nohatra zany fa tsy tonga dia anao baro fotsiny hoe ka za avy nitrandraka ka atory eto ahy tsy mariny zany ary tsy rariny zany tsika eto dia mametraka miaradrariny sy mihitsiny minotsika fa hanaja an'ireo fepetra reo nareo ao anatin'izany satria zay no nampitsangana anay olom-boafidy sombam-bahoaka zay poste disinareo rehefa nandreny fitarenanareo hoe mba tsy rariny ary tsy mety kosa ataorinany confinement iny nahita nyty toerana hitrandrahany ty tsika amin'ny resaka vato berily tya dia wakatony fanjakany zany nefa mba nametraka tsirim-panantenana taminay mety mba hoe ahafahana mirary ka dia ny rariny tsy azo sarahana amin'ny hitsiny ka mino tsika fa olokendrinareo ary anaraka
an'izay fandamina zay. Ny tohiny zany dia aorinany fidinany fotony ataony solombamboaka de mbola isy fivorina indray ataony OMC élargie ametrahana andreo karazana fipetra rehetra dia tsy maintsy ampahafantarina anareo ihany moa zay isy fidinan'ireo teknisianina koa mety mbola miaraka amin'ny olom-boafidy anao an'izay ampahafantatra anareo rehetra dia mitohy ao anatin'ny fanarahana ny lalàna ny fitrandrahana an'izany arenak'ibony-tany ny beril moa zany de mbola mipetraka ho vato industrialy ary dia zay ilay trandrahana ao ampasika zany mandeha amin'ny kilao io resaky io rehefa atao zany le fitrandrahana. Ny farana tamin'ny ray tolakandro ny fivoriny ny solombamboaka sy ny teonivo ny OMC zany hoe lay OMC élargie zany ary ny tolakandro de nisy fanaovatsiny an'izay ataontsika hoe karazana fitanana tsoratra an'izay fivoriny zay mba ampahafantarana azy ny ambaratonga mpanjakana samihafa hoe zao ny zavatra tapaka tao anatin'izany fivoriny zany. Amin'ny timarainty no ataony fidinana ifotony any amin'ny carrière zany ampahafantarana zay zavatra tapaka tao anatin'ny fivorina omaly zay. Meko atsika eto miandalana ny fivoarany toedra raha ary manatentsika fa ilaminy zany ary tsy hoisy tsony ny karazana faharatrana na fahaverezana na fahafatesana vokatry ny tsy vitovikevitra na disadisa ao amin'izany carrière zany fa ilamina toy ny carrière rehetra ka itoy ampilaminana ny fitrandrahana ho tombotsoany be sy ny maro. Fa efa amresaka arenak'ibony-tany any dia zavatra anankiray zay tena tonga bakivaky sady maharary ny mahamenatra no nisy ny paritaka tamin'ny fampalalam-baovao tao anatin'ny 420 ora de ny makasika n'ilay volamena 3.70 kilao izay tratra tatsy Afrika Atsimo ny faraka amin'ny 30 ny volana Desambra 2020 teo. Ny ministera pia dia namoaka fanambarana ary nilaza fa tsy misy mihitsy taratasy fahazahoan-dalana anondrana navoakan'ny ministera mikasika anteresaka volamena ty satria efa tamin'ny volana Oktobra 2020 no napiato ny fanondranana volamena ny fanjakana. Fandre mazatra moa ty filazana nataony ny tohiny ao anatin'ny fanambarana teo efa mandeha ny fanadiadina ahafantarana ireo rehetra tomponantoka tamin'io fanondrana tsokosoko ny are-pirenena io. Ny ministera araka ny andraikiny dia tsy andefitra manoloana ny tsy fanaran-dalàna. Efa zany dia tsy hoe isitona ny sain'ny ministra itsony fa gaga sy talanjona no hoe antsokosoko. Ny antsokosoko dia olona anankiray hevitra ny tondra are-pirenena hasitrika any anatina akanjo na telona any anatin'ny tsinay na ohatr' zany dia tratra ny scanner na ohatr'izay dia voasava ao amin'ny faditseranana zany ny atao hoe atsokosoko zany voasava ao amin'ny faditseranana fa ity volamena lasa tany Afrika Atsimo tenga ka tsy teto amintsika ny tratry efa any an-tanin'olona any Afrika Atsimo ny tratra ahoana ny ilazana fa tsokosoko zany ary ny tena grave de ity io ange tsy fiaramanidina le mahazatra hoe arahany be sy ny maro mandeha fa fiaramanidina manokana ahoana ny ilazana fa tsokosoko zany tsy atsokosoko mihitsy ka le terme tsokosoko apetraka ny ministera zany de tokony foanana teo hoe fany ny fitenenanareo fa fanondranana tsokosoko io tsy atsokosoko io fa fanondranana hita saingy no dina mitapy nakipy ny maso manoloana an'izany
fiaramanidina andeha hialany Madagasikara dia tsy maintsy fantatry ny eo anivon'ny ACM hoe hoay zany fiaramanidina zany any zavatra lôzika zany lôzika be zany io ange ohatran'ny fiaramanidina rehetra rehefa andeha dia tsy maintsy misy ny taratasy zay ahafahany residina reny mandeha fa tsy afaka hoe andeha fotsiny am'izao io raha ohatra jerentsika tsotsotra kely fotsiny zao ohatra hoe iainga fiaramanidina anankiray dia tsy maintsy misy ny karazana taratasy a zay takina aminy mba hahafahan'lay kompania manao an'lay sidina de tsy maintsy manana plan de vol aloha izy ny baraingo apetrakytsika zany eto de hoe le plan de vol ve zany efa niala taty Antananarivo hatrany Afrika Atsimo sa niala avy aty Antananarivo hatreo Toliary ary avy eo Toliary izy de mbola nanao plan de vol anankiray faharoa indray a nanoe an'le diany ho any Afrika Atsimo zay zavatra baraingo tanteraka zany satria le entana zay ao anatin'le fiaramanidina zay entina de fa fantatra fa entana tsy ho apetraka ao Toliary entana tsy ho ajanona ao Toliary fa entana ho entina any amin'ny toerana hafa ary lavitra no Afrika Atsimo noho izany ny plan de vol atao anatin'io tsy ho eo a Toliary fotsiny fa tsy maintsy efa voamarika fa hoe ity fiaramanidina ity de miala eto Antananarivo de mandalo ao Toliary de avy ao Toliary de ho any Afrika Atsimo noho izany a ny fandaminana rehetra mikasika an'izay zany de tsy maintsy efa mipetraka ary nafantatra an'izany foana ny teo anivon'ny ACM raisiko zany ao an'le sidina ny plan de vol dia tsy maintsy ny ACM no manome an'izay approbation zay mba hahafahan'io fiaramanidina io a hanao an'lay sidina etsakilan'izay a dia ny resaka asekina izay mandrindra ny fifamovizana anabakabaka de tsy maintsy homeny ny avy eo anivon'ny ACM an'izay tatitra zay avy amin'ny alalan'lay plan de vol napetraka lay kompania mpitaterana zay hanao an'lay sidina zany ka eto zany ny zavatra apetrakitsika hoe fiaramanidina anankiray iainga de tsy ho fantatra hoe hoaiza ve zany ohatrany tsy marina zany adidin'ny kompania koa ny mampafantatra an'lay sidina ary mampandre ny rafitra rehetrarehetra toy ny paf ny faditseranana ny ladoany zany ny resaka fahasalamana mikasika an'io hoe ity sidina ity de andeha hivoaka any ivelany any ary rehefa hivoaka any ivelany zany ny sidina de tsy maintsy misy ny fisavana ny entana hoentin'io ary fantatra hatramin'ny vesatry ny entana sy ny vesatry ny olona ary zay le mahatonga antsika le nahita le izy ao anatin'lay voaka anatin'ny tambajotserasera hoe nisy olona anankiroa nampidina satria ny safidy zany zareo hoe tsy ny entana ny miena fa ny olona ny alatsaka zany de fa zavatra anankiray mitarika tokony efa hitarika iavy vo nametraka hoe mavesatra loatra izy tia de tsy entana ny midina fa le olombelona midina de fa tokony misitona sainao zany hoe fa maninona moa ny olombelona ny midina fa tsy la entana dika zany zany hoe le entana ny important inona ary io entana tsy afaka ampidinina io a fa ny olona ny tsy maintsy alatsaka ao anatina vesatra zany zay tiako tenena anareo zay hoe raha mavesatra lay fiaramanidina na mety hoe ratsy ny toetrandro ohatra de zay mety mitera raha ohatra ka tsara ny andro a satria ny sidina moa tsy maintsy arakaraky ny toetrandro zany le sidina ohatra ka mety hoe taty am'le tombana voalohany a nanombaombana hoe ho tsara ny toetrandro manga ny lanitra kanjo rehefa tena andeha dia nahita fa hafahafa lay toetrandro de hoe mety mila manampy solokitsika fa ratsiratsy le toetrandro noho izany a tsy maintsy ahena ny vesatra ato amitsika fa ho ampitomboana amin'ny alalan'ny apetsaky ny solika zany ny vesatra ty fiaramanidina ty ka rehefa tonga am'izay sehatra zay zany de hoe tokony entana zany ny midina hoe le entana zany tokony ahena mba hahatonga an'lay satria retolo reto no andeha fa teto zany izy de tonga de olona ny midina vokatr' zay vesatr' zay zany le katsy tany am-piandoana mety hoe zakany na ny olona na ny entana fa mety ohatra ty meko ty a mety hoe toetrandro isan'ny facteur anankiray tsy maintsy
mampiena ny vesatra oetin'ny fiaramanidina ny resaka toetrandro hoe rehefa misy problème le toetrandro dikan'izay ampina ny apetsaky ny solika oetina de miakatra zany ny vesatra anatin'le fiaramanidina miena zany ny vesatra hafa zany eo anatin'izay satria le solika no lara-pamiana ka eo nefa zany a rehefa natao zay de tsy le olombelona lara-pamiana fa le entana nalatsaka le olombelona tokony efa gagagaga ny tomponandraikitra sy sabatra raha samihafa ao anatin'izay resaka sidan'izay ny ACM ny asekinany hoe ahoana tokony zany lasa olona ny miala fa tsy entana fa tsisy nininy mody mangana daholo samy kopy fa mody mitapo izy le hira teneniko anareo lava e tsy manefa mandeha io fa ny olona mahita an'le izy tonga any aminy ny olona tonga de mahana foana e hoe ahoany ty fa raiky amy 30 volana décembre be ty misy sidina avy any a Madagasikara hoany a Dubai zany le direction le zavatra rehetrarehetra Dubai efa fatatsika ary sady tondra fanamariana aminareo raha nisy ny zavatra anankiray hitako hoe na ratsy endrika ny fidorana tetezamita de io fanondranana are-pirenena tsisy afa-tsy zay ny zavatra tena nanamaloka mihitsy tao anatin'ny fidorana tetezamita amin'ny teny anareo an'izany a nanoana ny filora joelona tamin'izany fotoana zany tamin'ny fidorana tetezamita filora tetezamita izy tamin'izany fa raha nisy ny zavatra tena nanamaloka sy nanaratsy ny endrika fidorana tetezamita de io fanondranana are-pirenena io efa tao anatin'izany ny volamena makany a Dubai tamin'ny tetezamita io tena ny rarakopana andao atao ny bilan zany fa hita zany zavatra nisy zany ary zay a ny olana ao anatin'le izy tsy vitany volamena tamin'ny tetezamita fa ny BDR bois de rose tamin'izany azo sarobidy de tena hoe nalaza mihitsy fidorana tetezamita amin'ny fanondranana an'izany ankehitry ianao zany mahita an'le izy hoe 73 kilos de hoe io ndray any fa ny any tena mahatsikaiky ana ao anatin'le izy de ty rehefa tratry io de averina le izy zany io zany andao averina fa arenatsika reny fa mifamerenana an'io tompoko io tsisy mangarary hoe tena miverina anakaiza tokoa le izy de lasa izy alizy ary izy any miantoka fa tsy verina andeha ndray 73 kilos io fa sy zany mila mipetraka hoe io are-pirenena rehefa tratra any a miverina ataovy mangarara hoe natsofokato le izy de nitsofokato a misy 73 kilos inona ny impactany le fiverenany le 73 kilos eo amin'ny tanjaky ny are-pirenena rehefa miverina le izy apetrakaiza de manao iny fa misy fotoana ny tadidiko tsara rehefa tena nandeha le raha-pitsarany lazendra lafa tsy tena volamena io rehefa aveo hoe an'izy nge tsy tena volamena fa akosoka le sokatra rehefa tena le izy lasa tsy le sokatra ohatran'izao fa lasa misy karazana maromaro le sokatra de hoe reto le tena sarobady mihitsy de tratry zao misy sary way io le tratra fa rehefa mandeha raha-pitsarany io mivadika sokatra alonga mba afahantsika manitsy anazy atao hoe lasa sokatra ordinaire mivadika sokatra tsy de rena le hoe le sarobady izy fa lasa le sokatra ohatr'izao zay le sokatra tao misy mikimaky foana zany mpanao ratsy ao anatin'le izy de hoe fa manino ary eo no jerentsika ao anatin'le izy rehefa tratra ohatran'izao dia tsy maintsy tadiavina ny hoe iza no anliana an'io a rihatra io de miteny aminareo fa ilika any amin'olona tsy eritreretinareo irihatra io fa raha tena mandeha araky ny tokony izy fa ny amy mahainao le ministera ami tena fa mandeha fanadidina ty zay film efa nandeha teto zany e zavatra efa nisy teto zany tsy voandre mandeha nisy iny zany fa nivokatry zany tsy hitanao efa nadediny zany tsy resaka ka atao efa film efa nandeha oa zany ka iteny amiko nareo androany mandeha fa nadediny raha makasika olona ambony ato anatin'ny fitondram-panjakana tsy mitoy fa nadediny tsy kanefa hoe fa maheno sady a hoe
iza le voatontonona ao anatin'le izy de katso nke le fanadidina katso le fanadidina ao anatin'zay fa miandro fotsiny afaka herinandro tapabola de mangingina de any de tonga de tsisy piresaka tsony fa io de tsy maintsy isy olona ivesarany io rihatra io e ary io tsy nahita nge tsika tamin'ny resaka jirama ny raha tsika nalala zany mihina zavatra nitranga izany gadra de izany navoaka nafantatra an'izany tsika de am'ty zao izy andray natao migadra de izy ny avoaka tatsika eo io fa io fomba tany efa zatra mitsotra io sarotra mampivokona an'io de tsy maintsy isy olona niliana nyrihatra ndray io fa le tena tomponantoka amin'io tsy voatotoina amin'io kanefa zany zavatra zany de tena tsoroko aminareo fa zavatra sarotra io zavatra nataony zareo zany STA zany ene efa compagnie pitaterina tsy androany ny Chine zany izany nanao aninona tao anatin'io anizany lamba mia moratratra zany raha tena fatariny tsy any am'le nitondra akory fa avy any am'e naninony io no tsy tratra ny contrôle rehetrarehetra araky ny tokony ho izy efa baraingeza be zany io mato zany any Afrika Atsimo voatratra dikan'izay nisy mody mitapy teto de izavo mody mitapy teto ary tokony tonga de hoe voatsoka daholo ty voaroka mandeha fanadidina rehefa aveo fa jereo fa tsisy olona miala amin'ny toerana io nefa de laso io zavatra io fa japy teny aminareo fa tsisy io mody mitapy daholo mody mangana daholo de miandry herinandro vitsivitsy de mangingina any io de miravo fa raha tena manao fanadidina misaoty daholo aloha sapandraha zay tokony nandalovany zany contrôle zany satria tsy nanao ny asany araky ny tokony izy nanasaina tsy nanao ny asany araky ny tokony izy raha pitsimotsika mbola hitondra fanampiny amin'ny fanadidina ary nanome betsabetsaka mikasika an'io fa satatra mbavarany ny fiverenana fandarana le androany zay raha pitso zany ava tena mitondra andreo lo hevitra matanjaka reo iresaka mikasika ny kabary nataony filohan'ny repoblika tamin'ny farany taona la teny ho an'ny fiatongavan'ny asaramanitra dia misy teboka maromaro tokony ho resantsika ao anatin'izay dia iresaka famenony am'ty resaka fanadidiny ty am'ty resaka volamena ty any koa raha pitso fa amaranako azy dia araka ny teneniko teo hoe amin'ny zoma any hoe raha afaka pitso dia anomboka ny miara-manonjy tsika miara-manonja dia fandarana iarahana radio maromaro raha tsy misy ny fivana dia onja-peo 5 eo no apitan'izany ao anatin'izany ny MBS ny radio Mada ny AZ ny ABC ary ny radio ny Soa radio reo 5 reo zany no miaraka mampita an'le fandarana amin'ny 7 maray ka hatramin'ny 1:00 ho an'ny fanombohana azy ny zoma dia hoezahana ao raha pitso mbola manome confirmation tsara anareo an'izy hoezahana mba sady andeha amin'onja-peo le izy no arahanareo amin'ny tambajotra tserasera ka isy compte vaovao mihitsy no anarahanareo azy dia page anankiray ataontsika hoe miara-manonja page Facebook zany io miara-manonja dia mila mizema an'izay page zay zany nareo rehetrarehetra fa amin'ty tontolo andro tya na rapitso dia efa opérationnel zay page miara-manonja zay efa manao anazy technicien zao dia misy page miara-manonja mihitsy zany raha tsy mety an'io tolakandro zany izy mety hitanareo na rapitso maraina mivoaka io page io hoe ty page miara-manonja ty zany no anarahanareo amin'ny alalan'ny Facebook an'lay fandarana voalohany ny zoma zao zany lay fandarana miara-manonja ezaka tsika araky ny lafiny ara-teknika zay aloha ataoko hoe ezaka ao satria tsy mora ny mampiaina an'le izy isan'andro hoe miakatra ao amin'ny Facebook foana isan'andro zany io miakatra mivantana dia ezaka tsika zany zavatra roa zany tiako faritana ao anareo anatin'izay raha ohatra ka tomombana tsara ny ara-teknika
de mety afaka ataotsika isan'andro rano izy any miakatra foana raha ohatra ka misy ny olana ara-teknika eo amin'ny fanaovana an'izay dia ao anatin'ilay ataotsika rehefa fandarana misy loha hevitra ngeza ho resahana iny izy no miakatra ao anatin'ny Facebook na zany na tsy zany aza nefa mety hiezaka koa tsika raha tsy mandeha zany sary dia toy ny mahazatra tsika lay fandarana rehefa tapitra zany lay am'raika amby folo atoandro dia akarina le izy ao amin'ilay Facebook ho enonareo na any amin'ny YouTube zany hoe mbola ametraka an'izay lafiny ara-teknika zay zany tsika mbola hitondrako fanazavana ihany le izy zany mba ho azonareo tsikelikely eo hoe ohatr'izay hoe zany le zavatra zay tiatsika apetraka ao anaty le izy fa ny fandarana voalohany aloha zany dia iny mena tokonareo hoe miakatra sur Facebook iny mivantana le Facebook teneny koa zany mivantana le zoma zany hoe amin'ny sivy de fa miakatra le zany dia rahanareo mivantana ao anatin'ilay pejy ny miara-manonja mihitsy zany no anarahanareo azy misy pejy vaovao ao efa créenay le izy zao de io pejy io pejy miara-manonja dia ho teneniko anareo raha pitso hoe ohatra zao le logo eo am'le izy zay le pejy zany menamena le tokotany de fotsifotsy ny soratra zay zany lay miara-manonja io pejy miara-manonja io annoncenay ato amin'ny Facebook ny mahazatra tsika rehetrarehetra zany na ny NMBS na ny marque ravalemano official aty amin'ny NZ MBC hoe ity le pejy ny miara-manonja zany ho hitanareo io le izy de io pejy miara-manonja io no hidiranareo anarahanareo aloha zany an'ilay mivantana voalohany le zoma zany de rehefa aveo izy zany manomboka amin'ny raha zay le zoma tsika misy fandarana de sabotsy lahitsy izy de alatsinay hatramin'ny zoma ndray zany isaky nalatsinay hatramin'ny zoma isan'andro misy le izy dia ao ndray zany tsika aveo mahita hoe ao anatin'io pejy miara-manonja iray misy ina ty fampiakarana an'le izy ka raha tsy mivantana zany le izy de vita le fandarana dia akarany teknisianina rehefa aveo hoe ity lay ina ty lay fandarana nandeha androany de akarina ao Facebook zany nareo zany tsy maintsy maheno an'izy ao amin'ny Facebook fa mety mivantana mety tsy mivantana rehefa mivantana zany izy de misy sary rehefa tsy mivantana izy zany de feo fotsiny enonareo an'le fandarana fa tsy maintsy maheno an'le fandarana nareo fa feo fotsiny fa tsy mivantana amin'ny sivoka hatramin'ny raika amby folo zany izy fa aorinany amin'ny raika amby folo zany vao miakatra sur Facebook ndray le izy rehefa aveo zay zany no fandaminana ho amboaritsika fa rehefa mivantana zany izy tonga de miaraka amin'ny sary fa iny misy lafiny ara-teknika mbola alamitsika zany zao afahatsika mametraka an'izay satria tsy mora ho ale izy ara-teknika tsy maintsy misy olombelona sisa fitaovana rehetrarehetra zany rehetra zany tsy maintsy mbola alamina fa lay voalohany any zany no tonga de mampanantenareo zay fa tonga de miakatra hitanareo mivantana zany reo avy ny olona manao an'lay fanentanana an'lay miara-manonja ka amin'ny zoma zany nareo mahita izavy ny ao anatiny zany manao fanentanana miara-manonja zany satria hitanareo sary eo zany zay zoma ao anatin'le izy hoe reto daholy ny mpanentana efa fatapatrareo moa fa misy olona mahazatra anareo foana anatin'izay fa aleo tena zomantsika mety hoe reo daholy satria raha hiteny hoe ianna ka raha ohatra ka tsy eo izy zoma de lasa ohatrany hoe mandaingy aminareo fa zoma zany hitanareo reto daholy no manao an'zany fanentanana miara-manonja zany dia ao anaty latsinka hatramin'ny zoma ny fanentanana le miara-manonja tsy hoe hiaraka eo foana daholy reo olo reo fa mety hoe efatra na dimy am'ireo ny tonga eo na mety tonga eo reo fa mifandimbidimby no raha tongavany eo fa ny fandarana de manomboka misivy de mifarana amin'ny raika amby folo isan'andro zany latsinka hatramin'ny zoma so de misy teny akatsy tao ianina androany rehefa afaka izy zany de manao le izy fa reo le olona manao fa ny zoma izy zany grand complet fa rehefa latsinka hatramin'ny zoma zany de mifandimbidimby le olona satria ny olona koa tsy maintsy manao ny asa mandrarany andavanandro de mety misy ny tena afaka foana misy mety afaka mandritra ny telo andro fa roa andro izy mamety tsy afaka ohatray zany le izy dia misy fotsiny fandarana fa zany latsinka hatramin'ny zoma io tsy tapaka mihitsy misy miara-manonja io zany ny loha hevitra mandeha ao anatin'izay dia mazava ho azy resaka fiarahamonina iainantsika ny lafiny sosialy ary ny lafiny toekarena sy ny lafiny ara-politika zava-misy rehetra atao amin'ny firenena zany no hoentsika ao anatin'ny miara-manonja io fa maninona ny hoe miara-manonja de tsy ndriko tsara fa ny miara-manonja de tamin'ny roso roa arivo ny atomboany zany hoe tamin'ny hetsika no tarihan'ny président Marc Ravalomanana tamin'ny roso roa arivo no nivoahan'ny
hevitra anao ny miara-manonja ny miara-manonja zany dia avy ety amin'ny clan maro karavalomana noho zany a miverina amin'ny tompony zany izy androa miverina aty amin'ny clan ravalomana miaraka am'ireo zay mitovy hevitra ao anatin'zany fanaovana zany fandarana zany a de zay no mahatonga atsika hoe miara-manonja no anarana hitondratsika n'lay fandara tsy dikevitra iny zany ary ao anatin'zay dia mazava no hoe lay fiarahana am'lay onjapeo sy ny fiarahan'ny olona rehetra mampiakapeo sy maneho hevitra zay no mahatonga an'izy hoe miara-manonja satria aloalika ny ranombary misy rano ao zany a dia manonja ny rano de zay aloha terantsika hoe miaraka manonja isika rehetra mihitsy miara-manonja ao anatin'zany fandarana zany ka dia manantena ny fanarahanareo ny fandarana angamba raha ohatra ka misy tsy voateniko ao anatin'zay dia afaka miantso atarbiany nareo mametraka hoe ohatran'zao tiany fantatra de mbola ampahafatako nareo apitsy zay mihitsy ny antony hoe miverina andro any fahenina ny volana janoary isika mba hafana manome anareo le toromarika mikasika ny miara-manonja anomboka amin'ny zoma fahavalo ny volana janoary io safidinay manokana izay hoe fahavalo ny volana janoary zay anomboana ny fandarana metraka ny mandrapitafa amintsika rehetra samby ho tahin'Andriamanitra velomaro